hanatrika an'Andriamanitra androany dia faly be indray izay miara-manompo anareo eto amin'ity toeranty fiadanan'Andriamanitra ne fahasoavany fitahiry rehetrarehetra ho amintsika rehetra izay tonga eto amin'ity marainty. Amen. Amen. Ndao tsika tsy hanao fombafomba na fahazarana intsony fa izay zavatra rehetra ataontsika dia ndao atao amin'ny fo rehetra daholo sa tsy izany ve? Dia ndao tsika hivavaka amin'ny fontsika rehetra ametraka amin'ny fotoana eo am-pelantanan'Andriamanitra dia ndao hiara hitsangana tompoko. Jesosy misaotra betsaka anao indray izay amin'ity andro androany ity satria ny zavatra rehetra dia tsy tanteraka raha tsy avy aminao. Noho izany ity fotoana androany ity dia fantatra mihitsy hoe avy aminao ary ianao no nanasa ny tsirairay avy ho tonga eto amin'ity toerana ity. Ianao koa no nitaonanay Jesosy avy any an-trano any mba ho tonga eto amin'ity toerana ity. Tsy misy tonga eto raha tsy efa nitaony fanahinao masina ka dia isaoranay izany. Dia manome voninahitra anao izay Jesosy amin'ny zavatra rehetrarehetra. Aoka ianao hipetraka hitoetra ambony fiderana izay ataonay. Aoka ianao nikasika ny fony tsirairay avy indray androany mba tsy taky ny jiranay ny voanay fa handray zavatra avy aminao anay zahay Jesosy. Ka ny fotoana rehetrarehetra izay ataonay dia tena hoe ankasitrahanao. Ninina fihetsika ataonay Jesosy mba hampifaly anao indray anay izany androany. Tsy izay foana ny angataka zavatra aminao fa izay koa ao anatin'ny fotoam-piderana, ao anatin'ny fotoana fanaovana fanatitra dia mba hameny avy aty aminay ho anao ihany koa. Asandrato mafy ny feo anao dia asao mihitsy ny hoe fanahy masina nitarika antsika tsirairay avy eto hanala ny fombafomba, hanala ny fahazarana, hanala ny zavatra rehetra izay tsy avy amin'Andriamanitra eto amin'ity toerana ity fa mba izy sy ny fanatrehany rery ihany ane nitoetra ato. Jesosy tena mila anao zay, fanahy masina mila anao zay. Esory ny fanahy ny fombafomba ao anatinay, esory ny fahazarana ao anatinay. Fôk izay anana fo mangetaheta isaky ny mihaona aminao amin'ny fotoana rehetrarehetra Jesosy dia anana hetaheta vaovao indray izahay. Tahaka anao Jesosy rehefa nanao zavatra tsy mba nanao tamin'ny fahazarana izany ianao, na mitovy ary ny zavatra nataonao tsy nandeha tamin'ny fahazarana ianao dia ampianaro anay koa izany androany Jesosy hoe ninina zavatra ataonay dia tena hoe ataony amin'ny fonay rehetra izany androany dia ianao ane hanatrika izao fotoana izao Jesosy. Nizaniza marary eto amin'ity toerana ity, ianao nefa hanasitrana sahady. Nizaniza manana olana mavesatra ny fony, nizaniza Jesosy manana problème dia ianao efa hamaha izany ary voaketo izahay miaraka amin'ny fandresena lehibe satria nihaona taminao. Dia ho anao rerany endera nihaja voninahitra mandrakizay. Amen. Ndao tsika te hatana mafy ho an'i Jesosy. Te hatana mafy ho an'ny fanahy masina ilay tompony fotoana eto androany. Alleluia! Alleluia! Androany indray tsika ao anatin'ny fiderana dia tena ampatsiahantena antsika manokana hoe efa andro farany marina izao dia mila tsika mikarakara ny toe-panahyntsika. Ny olona rehetrarehetra manao izay ho afany mihitsy hikarakarana momba ny fiainana. Hoe atao izay azona vola, ampiakatra karama, tsy haiko hoe ino hikarakarana fahasalamana. Fa za kosa te hitonanao hoe fotoana izao hikarakarana ny ara-panahy amin'izay. Satria ny devoly manao izay ho afany mihitsy mba hahatonga antsika ho tafasaraka amin'Andriamanitra. Fa andao koa tsika hanao izay ho afantsika tena hoe tsy hisaraka amin'Andriamanitra mandrakizay. Amen. Dia raha mety ange dia teneny eo akaikinao hoe fotoana amin'izay zao ndao tena tsy hisaraka amin'Andriamanitra mandrakizay intsony. Dia saintsaino momba anao, saintsaino hoe mety nisy fotoana ianao efa nanompo be dia nisy fotoana ianao latsa-datsaka ohatrany hoe miaka-midina eny ny fiainam-panahinao. Fa ndao ke jerena misy teny izay ao amin'ny Exodosy 7:12 manao hoe ary nifindra ny fiangonana dia ny zanak'Israely rehetra ka niala tao an'hevitra Sina arak'izay natoron'i Jehovah hidobiny. Dia nidoby tao Refidim ary tsy nisy rano hosotroany olona. Ny tantaran'ny zanak'Israely manao hoe niala avy tany Ezipta ry zareo ho any amin'ny tany Kanana. Dia misy toerana anankiray izay raha ohatrany hoe tonga dia nanitsy nanivaka dia tonga fa saingy hoe nisy ady tao ozy izy Jesosy. Ozy izy Andriamanitra zany dia hoe
alao ataoko miodina any anefitra zareo zay vao tonga any tany kanana dia mety ohatra izany koa tsika satria ny fiainana fanarahana an Jesosy dia lalana mandeha io dia nisy ny fanombohana dia mety be da be no tsy tonga mety tsy izay tsara fanombohana no important fa zay tonga hatramin'ny farany ihany dia mety ampandalovin'Andriamanitra dia zay raha ihany koa tsika mety mandalo hevitra fa zany akory tsy hanakana antsika hoe andeha hiala satria ny ten'Andriamanitra dia laza hoe andrao hiverina any Egypte izy ireo raha nandeha tamin'ilay lalana manivaka dia zany koa no mety hitondran'Andriamanitra anao hoe sao dia ampiverin-dalana anao ilay lalana manivaka dia hoentiny any anefitra aloha ianao anamboatra ny toe-panahinao atonga anao hitombo dia ny zanak'Israely nanaraka ny tory lalan'Andriamanitra satria fantany hoe zay marina dia ianao koa androany tompoko hoe arao fotsiny Andriamanitra any amin'izay hitondrany fa ny lalan'Andriamanitra ny tsara indrindra ho anao amen dia teneny Jesosy hoe anaraka anao hatramin'ny farany Jesosy na mety mandalo hevitra na mety hoe tsy mety tsy mahafinaritra ny lalana alehako dia anaraka anao hatramin'ny farany satria izay tonga ihany no arabaina dia ndao tsika ao anatin'ny tirity tena hoe anamafy an'izay fanolorantsika teny izay hoe Jesosy anaraka anao hatramin'ny farany Lazonio akaiky nao hoe tsy maintsy ho tsaraina angesika ho tsaraina daholo zao tontolo zao fa mba manahoana kosa ny aminao raha fantatrao ho tsaraina ny zao tontolo zao fa ahoana kosa ny aminao anaraka anao anupanao anarakanao Yambuol manandabaka Yambuol manandabaka Iburu maniti na manalya Fatup si manabaka Fanajasa namno de ni bebaka Yambuol manandabaka Iburu maniti na manalya Fanitup si manabaka Iburu maniti Anarake Anarakawa Sesosio Anarakanao Anarakanao Sesosio Nindoti kandiwa Jesosala
Indrindrantsika amin'izay saosy zay zay saosy androso foana hatrafarany. Tsy hemby zazay, tsy verin-dala zazay. Ninina mitranga eo. Mandroso, mandroso, tsy misy miembotra. Mandroso, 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 fandokoana tsy gaza velanga-tsy. Mandroso, mandroso, tsisy miembotra. Mandroso, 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 fandokoana tsy gaza velanga-tsy. Mandroso hatrany. Mandroso, mandroso, tsisy miembotra. Mandroso, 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 fandokoana tsy gaza velanga-tsy. Mandroso fanofoane, mandroso fanofony, mandroso fazotoane, mandroso fazotoany, mandroso miatoato, mandroso miatoato, ata saosy aty sanjana, ata saosy aty sanjana, mandroso fanofoane, mandroso fanofony, mandroso fazotoane, mandroso fazotoany, mandroso miatoato, mandroso miatoato, ata saosy aty sanjana, ata saosy aty sanjana, mandroso, mandroso, tsisy miembotra. Mandroso, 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 fandokoana tsy gaza velanga-tsy. Mandroso, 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 tsisy miembotra. Mandroso, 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 fandokoana tsy gaza velanga-tsy. Mandroso, mandroso, tsisy miembotra. Mandroso, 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 fandokoana tsy gaza velanga-tsy. Mandroso, mandroso, tsisy miembotra. Hatrany farany mandroso, mandroso, fandokoana tsy gaza velanga-tsy. Amen. Izy nanompo an'i Jesosy hatrany farany. Ninina mitranga, ninina miseho, tena hatrany farany tokoa ve? Dia nefa n'izany tantaraiko anao fa ny fiainana kristiana tena tsy mora. Tsy mora ilay manaraka an'i Jesosy. Ny izao tontolo izao afaka manao izay tiana atao, tsisy bety, tsisy manino. Fa tsika tena hoe manana lalana, tsy mahazo manao an'izao, mila an'izao, mila an'izao, mila an'izao. Dia indraindray tsika mety hoe reraka. Mety hoe tena tsy mahavita intsony a Jesosy, tena tsy vitako e. Fa izao tsy ny herintsika ny nentintsika mandeha. Fa ny herin'Andriamanitra ao anatintsika. Ny herin'Andriamanitra mampiavaka antsika eto amin'ity izao tontolo izao ity. Ary ny herin'Andriamanitra no ahafahantsika tonga hatrany amin'ny farany. Dia asandrato ny tananao dia ndao anaty vavaka. Tena hitentsika hoe tsy mahavita na inona amin'ny herin'ny tenako aho hoe Jesosy. Fa ny herinao ihany. Ny herinao ihany ny ilaiko. Ny herinao ny ahafahako mifady ny ratsy rehetra. Ny herinao ny ahafahako matateraka ny fanompoana rehetrarehetra. Ny herinao ny ahafahako mitianao bebe kokoa. Satria voalaza ny teninao hoe efa nomeny herin'Andriamanitra anao ny zavatra rehetra momba ny fiainana ambany ny toe-panahy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Dia izany herinao izany androany ny angatahanay Jesosy. Niza reraka, niza mety hoe mahatsiaro tena tsy capable sy tsy à la hauteur. Dia ny herinao anay irotsaka ao anatin'ny tsirairay avy androany. Mihoatra noho ny hatramin'izay dia mila ny herinao izay Jesosy amin'ity alahady maraina ity. Jesosy. Toy izany ny vavakao aza atao fombafomba, aza atao fahazarana, fa rehefa mangataka ianao dia ahazo. Jesosy mihoatra noho ny hatramin'izay. Mihoatra noho ny hatramin'izay. Eny, na dia mahery azy izay dia tsy ny herinay no entinay andreseny, fa ny herinao rery ihany.
Milanao izahay amin'ny androm-piainanay rehetrarehetra. Milanao izahay amin'ny fanarahana an'Andriamanitra. Milanao izay amin'ny fanatanterahana ny sitrapon'Andriamanitra. Milanao izay hitarika anay amin'ny zavatra rehetrarehetra. Milanao izay hampianatra anay amin'ny zavatra rehetrarehetra. Eny Jesosy ny teninao ao amin'ny Isaia 40:7-20 dia nanao hoe mampatanjaka ny reraka ianao ary izay kely hery dia omenao hery be. Tsy aminay kristianina feno anao intsony
Zany hoe reratreraka ara-panahy zany. Fa androany zay Jesosy atanjao indray. Atanjao indray. Atanjao indray. Tena hoe tsy vitan'ny fiainana malemilemy ara-panahy tony. Tsy vitan'ny fanahy malemilemy tony zao fiainana zao. Miazakazaka ny zavatra rehetrarehetra. Fa zay mahery ara-panahy ihany no afaka andrombaka. Dia izao sy anao zay tonga eto amin'ity toerana-ity zany. Sanganitrai maheri lavitra no niatramisai efa resy aho no nisandratan zay kely erakika hoe maheri no dapat sanganitrai maheri lavitra no niatramisai efa resy aho no nisandratan Tujanai, em nome do Satanás. Maera fifadian-kanina natsanga noga dapat sanganitrai maheri lavitra no niatramisai efa resy aho no nisandratanao. Ho anao androany raha matsiaro teny ianao miady rery ao anatin'io adinao io. Dia raisy fotsiny izany teny izany hoe Andriamanitra miaraka aminao dia izy no mampahery anao. Ninina zavatra lalovanao tsaro fa tsy mba mamela anao irery izany izy. Fa miaraka aminao ilay sandriny mahery. Ary ny tanjony aminao dia no tonga any an-danitra rahatr'izay. Ka ninina zavatra mitranga dia ataovy toy ny taimboraka izany. Fa andao hijoro foana ho an'i Jesosy. Satria izaho sy anao ilay lehilahy sy vehivavy mahery eo an-tanany. Misy resy izany rehefa miaraka aminao Jesosy tafavoaka ho mpandresy zahay. Efa resy aho no nisandratanao. Natsanganao tsy maharitra mandrakizay io ady io fa mandalo fotsiny fenao nefa mampandresy anay. Efa resy aho no nisandratanao. Natsanganao natsanganao ka tafatsanganitrai maheri lavitra no niatramisai efa resy aho no nisandratanao.
izany lalana makany dia izay tsy maintsy toto satria manana anao e izay ny nonay dia izay ny tanteraka amen tano mafia o tompo lalana makany Jesosy nasarotraza ny lalana makany makany andanitrany na fisetrana mety ho fitsipana lalovanay tsy lalovako Visau andrusu tu siamu jauh vanaraka hana tanu mafia tuba teirizawana Suni tanaku, sai suni fianaku, wana wana. Tanu mafia tupo, tanu mafia tupo. Si ma vita tenza se sono quasi Soso vavaka Androany tsy tiana hoe anompo fotsiny izay eto an-tany nefa tsy ho tonga any akory fa izay Jesosy hatrany farany ho anao satria izay maritra hatrany farany ihany no vonjena dia indreto izay tena hoe resy ho anao ho anao ho anao ho
ho anao irery raha tompo ho anao izay ho anao irery tazomiany ny fifantohanao sainy ny falebiazan'Andriamanitra endrezany fitiavany asika fony mbola mpanota isika dia maty amozy asika Kristy raha ny fahotana vita asika tokoa dia sy mendrika ny ansoina hoe zanaka isika fa noho ny amin'ny famindrapon'Andriamanitra dia anisan'ny olona migoka ny tsara rehetra avy amin'Andriamanitra zasy anao tafazoro eto amin'ity toerana ity zasy anao noho ny amin'ny fahasoavan'Andriamanitra noho ny amin'ny famindrapon'Andriamanitra navelany ny elontsika no adonoina ny fahotana vita rehetra no amafisina indray fa voasoratra ao an-danitra ny anarana ny fahasarana rehetra eo amin'Andriamanitra dia atobaka ho an'ny olona nofidindry ho atobaka ho an'ny olona tena resy lahatra ny amin'ny fanompona azy ho atobaka ho an'ny olona tena nanolo tena ho azy marina ary sy amerina ny rasy vita intsondry fahasambarana sisy ohatr'izany indro ny tanan'i Jehovah mitantana anao indro ny masony mitompy mijery anao mamindra fo aminao izy mamela ny elokao izy anjara asika kosa androany tendao an'olo tena ho avozina indray ny fanolora tena eo anatrehan'Andriamanitra raha samy teny amin'ny vavanao ianao ary pololotra avy ao am-ponao hoe ho azy mandrakizay dia ho azy tokoa ianao ary sy misy maharobaka ny eo ampelantanandry andao avosika amin'ny fanolora tena izao sandrato mivavakao raha eo misaotra anao izay no adonoinao ny lasanay ratsy no fafanao ny fahotanay Jesosy sy mendrika ny anonona ny anaranao akory izahay satria mpanota nefa ianao no milaza fa mamela ny elokaika dia indreto izahay avozina indray ny fanolora tena eto anatrehanao tompo anao mandrakizay izahay sy hiala amin'ny fanarananao ninninona zava-misy ninninona ady mbola ho atrehana Jesosy ho anao izahay sy hiala aminao izahay eto am-pelantananao ny momba anay tompo tehirizo izahay hitoetra mandrakizay anao zay tompo anao zay Jesosy anao zay Jesosy tazomy mandrakizay raha sendra ady tompo ampaherezy mandrakariva raha sendra olana ianao nefa nilaza fa mampandresy anay tsy hiala aminao zay ninninona aretina mety lalovana anao izahay tazomy amin'ny fanarahana anao sotra Jesosy samy mivavaka avozy ny fanolora tenanao eo anatrehan'Andriamanitra sotra tompo inona moa ny mba herinay rasy anao ny herinao no herinay ny herinao no herinay sotra fanahy masina orebebe babababa sotra fanahy masina fa ianao no mampatanjaka anay sotra no
Versika ihany hoe ny herinao tompo no heriko. Herinao tompo no heriko. Ianao mbola mijoroa. Zany hery ato anahy mety ho reraka. Fa ianao mbola famonjena hoahy. Tompo ianao no heriko. Ny tanànao manohy anahy. Azavena ialamina. Tompo feo Tompo ianao no heriko. Tompo ianao no heriko. Ny tanànao manohy anahy. Azavena ialamina. Tompo feo amina. Ianao no heriko. Ao anatin'ny fifantohana ihany sainy ny fanatrehan'Andriamanitra eto amin'ity toerana ity. Apidina ny heriny eo aminao Andriamanitra. Anasitrana ny marary rehetra izy. Amany olana manana olana ihany koa. Satria ny toerana nisy ny fanatrehan Jesosy dia nisy fahagagana. Ny anjaranao no mampandroso azy ao anatinao. Tonoany amin'ny vavanao, Jesosy eo midira ato anatiko. Samy mivavaka. Tenenao mivavaka zany. Fa rehefa miditra ao anatinao izy dia ho fahagagana eo amin'ny fiainanao zany. Jesosy eo mandrosoa amin'izay mampandroso anao. Satria ny fidiranao ao anatiny tsirairay avy no fanasitranana, no vahaolana, fahombiazana, midira ato anatiko Jesosy. Sotra tompo. Sotra tompo. Sotra tompo. Sotra tompo. Halleluja. Manasitrana ny marary eto amin'ity toerana ity ianao. Mamany olana manana olana ihany koa ianao. Miditra sehatra amin'ny fiainany tsirairay avy. Ny aina tao anaty ranomaso. Fifaliana no entinao ao anatiny. Ny ainao anaty ady. Fandresena no arosaka ao aminy. Sotra tompo. Ny herinao no herinay. Sotra tompo. Ny herinao no herinay. Herinao tompo no heriko. Ianao mbola mampijoroa. Zany hery ato anahy mety ho reraka. Fa ianao mbola famonjena hoahy. Herinao tompo no heriko. Ianao mbola mampijoroa. Zany hery ato anahy
Samy mahazo ny toerany moramora ary tsika rehetra. Alleluia. Alleluia. Itayanao ane Andriamanitra. Arabao kely eo akaikinao dia tonony amin'ny fiadanana. Tanterahany tompo amintsika rehetra ane zany. Amen na. Mamerina ny fiarabana izay efa noentiny namana teo aloha miarahaba sika rehetra. Tonga soa ato amin'ny tranon'Andriamanitra. Miarahaba ihany koa ny namana rehetra mpanaraka ny fandaharana any amin'izay toerana mety misy azy. Ny tompony omba sika rehetra ampandresy anao Andriamanitra. Itahy anao Andriamanitra. Hitondra anao amin'ilay toerana efa voavoatra izy any amin'ny fotoana mahamety azy. Alleluia. Hiditra amin'ny fandaharana manaraka moa isika dia ny afahasika indray manatanteraka ny amin'ny tenin'Andriamanitra manao hoe aza miseho foana sy hitondra fanatitra eo anatrehan'i Jehovah. Hitondra fanatitra isika amin'izao fotoana izao. Araka ny efa fanao sika dia aterina ety anoloana ny ampafolon-karena. Ety anoloana ihany koa ny fanohanana ny amin'ny radio. Fa ny fanatitra sotra kosa dia tatazana eny amin'ny toerana misy asika ao anatin'ny fanatanterana an'izany dia mbola ao anatin'ny fiderana hatrany no entsika manatanteraka an'izany zany tompoko. Tonga dia miakatra ny manao ny ampafolon-karena izany. Zay no andrasako iverina ny mpamosiko ho hitako izy anatrikay ny sandriny masampinyay ary hoe tinya zay toerany aho hatramizay de sumbitsubini suminia nino fantatrò faminizay ambaranyay ny zava-mia finifanay unina eu anilanga ni fanantenakwe ciulevuna se sosiguine ciavitaka socio maranata di fanatenakwe ciulevuna se sosiguine ciavitaka intrefaka avise socio maranata. Heniafali no ampaka. Heniafali ni wampiakarina
napakatra tontolo tsy fahitety zay jereny maso vaovao ery lasa toko ny zavatra taloha ka ny fonde nanandriamanitra itrovoa ny toerako ifankahita miavako maty talova vovotsiko yara itoetra milay tomposo ny fanantenako tsy ho levonay Jesosy quine siamitaka intrefaka kinyandrizay amutena avi Jesosy maranata ny fanantenako tsy ho levonay Jesosy quine siamitaka intrefaka kinyandrizay amutena avi Jesosy maranata ny fanantenako tsy ho levonay Jesosy quine siamitaka intrefaka kinyandrizay amutenay avi Jesosy maranata avi Jesosy maranata avi Jesosy maranata avi Jesosy maranata tosika tonga dia vavaka ho an'ny tenin'Andriamanitra zay ho zaraina eto amin'ity toerana ity zany samy mivavaka tompoko raha eo misaotranao izahay noho ny amin'ny fitiavanao anay tena tianay ianao saotrany amin'ny famindrapo lehibe manakambara aminay indray ianao eto amin'ity toerana ity androandry mitenena tompo ao aminay tsirairay avy ny fahamarinana avy aminao no fiainanao anay tombony lehibe ho anay ny fanananay ianao sy ny fahaizanay mieno ny feonao tenena Jesosy ny fonay tanlona ka niriny teninao tsy miverina ny teny raha sy mamokatra amin'ny fiainany tsirairay avy foanana kosa ny herin'ny fanarasy tsy fafantohana fanelingelenana tsy fahaizana mandray ny tendry ditina sy manana anjara fahefana eto amin'ity toerana ity ninona karazany mety ho fanelingelenana foanany zandry saotra Jesosy avirinay aminao ny voninahitra alleluia alleluia amen alleluia alleluia tovy alleluia ny olona mahery alleluia alleluia isorana ny tompo lehibe ity fotoana ity ahafahasika manompo an'Andriamanitra eto amin'ity toerana ity azoko antoka fa nikasikanao Andriamanitra hatramin'ny nanomboan'ny fotoana ary izaho manokana dia velom-pisaorana ny tompo satria sy nisy resaka ny fanaovana tamin'ny mpitarika fotoana hoe ataovy an'ireto no alahatra na hoe izao no atao fa ny fandresen-dahatra hitako any maharesy lahatra dia ny fanahy masina misy no efa mamangy atsika tsirairay avy namangy ny mpandahatra ihany koa ny amin'ny hira fidirana sy amin'ny fitaritana teto satria efa nitarika sika sahady
ao anatin'ny afatra zay hoentiko eto amin'ity toerana ity androany. Amen. Androany dia nampitondra teny ihany tompony amin'ny tokony ahaizasika manaiky ny antso zay ataon'i Jesosy amintsika amin'izao vaninandro farany zao. Nomeko ny lohateny manao hoe ekeo ny antso izay ataon'i Jesosy aminao. Amen. Amin'izao vaninandro iaina sika zao ira farany ataosika teo zao dia efa mampanantena sika sahady dia ny fanantenako dia maninona izy teo? Jesosy sy amitaka sika. Fa ho avy ny andro hoe ho akaiky ny Jesosy isika. Nefa somary misy fainy kely raha mandroso amin'ny fanompona an'Andriamanitra. Vaninandro rasy izao iaina sika zao ary ambe tenitenenina matetika fa maro ny olona miaina ao anatin'ny ranomaso, maro ny miaina ao anatin'ny tebiteby, maro no miaina ao anatin'ny olana saribahana, maro no miaina ao anatin'ny ady. Tsy fantatra hoe oviana ny farana fa ny mampahery raha lasana bavy Andriamanitra ihany koa dia sy misahatra miantso ny olony ho tonga amin'ny anjara voatendriny dia sy inona akory fa ny fandresena. Amen. Miantso anao Andriamanitra hoe ho amin'ny fandresena. Miantso asika Andriamanitra mba hanehoana ny fahasarany. Miantso asika Andriamanitra mba hanehoana ny fahalebiazany. Maninona moa Andriamanitra nahary asika indray mbola miantso asika e? Ny antony dia tsotra. Tamin'ny andron'ny fahariana dia simba no hariana nitovy amin'ny zavaboary rehetra ny olombelona. Rehefa nahary ny biby Andriamanitra dia misy ny teniny teneniny, misy biby. Rehefa nahary ny zavamaniry Andriamanitra dia misy zavaboary, misy zavamaniry. Rehefa nahary ny ranomasina Andriamanitra dia misy ranomasina. Fa rehefa nahary ny olombelona sy ny teny izy hoe misy olombelona. Fa tena nyresiny atanana no volavolaina nasiana fofinaina avy aminy dia misy zasy ianao. Alleluia. Sy mitovy amin'ny zavaboary rehetra fa fahariana spesial no nahariana asy ianao. Fitiavana sy misy tahaka izany sy mitovy amin'ny fitiavan'ny biby, sy mitovy amin'ny fitiavan'ny voninkazo, sy mitovy amin'ny fitiavan'ny vorona, fa fitiavana spesial no ny tiavana asy ianao. Alleluia. Noho izany misy ianao io fa misy amin'ny tanjon'Andriamanitra. Misy zasy ianao satria fitiavana avy aminy ny antom-pisy isika. Natao misy isika ary na ny fotoana aza dia izy mandahatra. Andriamanitra no nandahatra hoe amin'ity taona ity dia velona isika. Ianao zao misy androany hanao zavatra amin'ny fiainanao Andriamanitra. Fa rehefa nanota i Adama sy Eva nanomboka teo ny olana kely dia ataoko misy olana be satria nanala ny programan'Andriamanitra teo amin'ny fiainan'ny zanak'olombelona izany. Andriamanitra nanao misy asika hiaina amin'ny fiainana tena izy, hiaina amin'ilay fiainana mahafinaritra, hiaina amin'ilay fiainana sy misy fahoriana. Zay ilainao dia misy eo aminy, zay tadiavinao dia misy eo aminy. Fa rehefa nanota ny razambe asika nanomboka nisy hevitra ndry ny asembohan'ny tavanao tanteraka izany sao ka raha semboka sy maninona tsy mihinana na ny mpangataka aza angery olona semboka e. Miazakazaka manenzika tomobile ry dia maninona ndray aty sy maintsy mivoaka ny asembohany. Ny mpangalatra aza maninona tsy misy mihinana sy semboka zany. Fa isorana ny tompo hoe mamerina ny fahasarany amin'ny olony Andriamanitra. Iza le olona ho tanteraka aminao ny fahasarana Andriamanitra.
Tsaiko aloha ianao fa za manokana ny fifaliako dia ny fahafantarako hoe mianso Andriamanitra. Olona spesial, olona miavaka aho. Tsy hoe sy mahita ady ny masoko, tsy hoe sy mahasiaro aretina ny vatako, tsy hoe sy mahasaro olana ny fiainako, fa sapako ao anatiko olona spesial. Satria misy anso miatefa amiko isanandro. Zanako, zany hamonjy anao. Zanako, zany no mitantana anao. Zanako, zany no miaro anao. Enoy ny feoko, fa zany no mianso anao. Anafaka anao amin'io fatorana io Andriamanitra. Anafaka anao amin'io ady io Andriamanitra. Anafaka anao amin'io olana io Andriamanitra. Aleluia. Mianso asika Andriamanitra iverina amin'ny fahasarany. Romanina 7:5-20. Romanina 7:5-20. Zao vaky ny teny vakisika amin'ny anaran'i Jesosy. Arak'izay nolazainy ao amin'ny Hosea hoe hianso ny tsy oloko hoe oloko aho, ary ilay sy mahalala hoe safady, ilay sy malala hoe malala. Le tapany farany io no sindriko. Hianso ny oloko, ny sy oloko hoe oloko aho, ary ilay sy malala hoe hoaiza ny fitiavan'Andriamanitra. Nisy olona efa tena niala teo an-tanany mihitsy, efa tena nanao zavatra ratsy mihitsy, efa tena nanao tsinotsinona azy mihitsy, nefa izy indray mbola maninona mianso an'ireo mba ho inona, olona. Ilay olona sy malala nintsondry, efa nanao zay rasy teo i masony, efa navita fahotana mamenatra, nefa Andriamanitra androany mbola mianso azy ndray hoe inona malala, fa misy inona. Amerina ny fahasarany Andriamanitra. Aninona hoe Andriamanitra? Tenen'ny kely eo akaikinao, amerina ny fahasarany aminao Andriamanitra. Andriamanitra iverina amintsika, amerina ny fahasarany amintsika, manomboka amboary ny sainao. Indro Andriamanitra mijery anao, mianso anao hoe malala indray, mianso anao hoe olona indray. Enoy ny ansony. Misy lehilahy anankiray ato Lioka 5:5. Ny 7:20 somary lavalava ho vakiko hatramin'ny 2:30. Lioka 5:5 manomboka amin'ny 7:20. Zao vaky ny teny. Ary rehefa afaka zany dia nandeha Jesosy ka nahita mpamory hetra atao hoe Levi. Nipetraka teo eo mpamory-ketra dia hoy izy taminy, manarahy. Ary nafoy ny zavatra rehetra ilay mpamory hetra ka nisangana dia nanaraka an' Jesosy. Ary Levi nanao fanasana lehibe tao an-tranony io an' Jesosy. Ary nisy mpamory hetra maro sy olon-kafa koa izay niara-nipetraka ny hinana teo aminy. Fa ny fariseo sy ny mpanora-dalàna izay teo aminy dia nimonmonina tamin'ny mpianatra Jesosy ka nanao hoe, nahoana ianareo no miara-minana sy misotro amin'ny mpamory hetra sy ny mpanota? Ary Jesosy namalaka nanao taminy hoe, tsy ny finaritra ny mila mpanao fanafody fa ny marary. Sy avy anso ny marinao fa ny mpanota baibebaka. Haleluia. Fantatrao ve Levi tamin'ny voalohany dia nivakivakiako fotsiny io. Fa ity Levi tenenitsika ity dia mpanoratra anankiray ao amin'ny evanjely 4. Olona
mpamory etra matio io. Inona ny asany? Mpanangona hareny olona dia mibosina amin'izany ny kibony dia mifaly amin'izany izy. Namory etra ny asany ary misy namany mpamory etra mitovy aminy ihany koa. Tsy misy mahafantatra ny etrana trano hoe ahoana ny fikalkilena azy ary visy manontany hoe fa ahoana ny fomba fikalkilenareo ny etrany ny tranonay. Fa ny etra efa tonga eo aminao 500,000 ny alonao. Saiko tato ato ohatrany mba afaka ny adivarotra kely dia izay teneniny. Raha vao sy mandoha ianao dia inona ny manaraka anao? Sazina ianao. Izany ny asan'ity levy ity. Ny olona ny manantony ty tompoko ny etra ny tranonay. Okey, amin'ny 2 volana indray na amin'ny taona ho avy indray. Mbola misy ohatr'izao tokony andoavaketry regny, misy ohatr'izao andoavietry regny. Fa rehefa nitodika tany Jesosy, mendrika ho an'ity olona ity ny famonjena ozy. Halleluja. Rehefa nitodika tamin'ny Jesosy dia nahita mendrika famonjeny ity lehilahy ity tahaka anao. Tsy mitanisa ny heloka vitanao Andriamanitra. Tsy mitanisa ny fahotana vitanao izy. Tsy misy azo anontaniana koa inona ny antony fidianana anao. Izy malala. Satria secret dia samy naninona avokoa. Tsy fantako. Mandinika ny amin'ny piraita-po dia lasa ny saina fa maninona. Ohatrany tsy mety tafandro misy ny saiko. Ohatrany tena manompo an'Andriamanitra no mety amiko. Fa maninona. Na indrainge misy manakine. Nareo dia hanompo an'Andriamanitra sady maninona raha mba hantrantry. Satria misy inona ao aminao ao. Misy anso ao. Halleluja. Rehefa nasoana ilevy dia niditra tao an-tranon'i Jesosy. Ary rehefa tafiditra tao inona ny tao an-tranon'ny levy? Mbola misy mpamory etra maro tao. Gaga ny olona otray. Fa maninona ty amin'ny mpanota no inakaniny Jesosy. Fa maninona koa Jesosy zany? Diso adresy ve izy ty? Sy diso adresy izy. Fa mamonzy ny olona tiany ovonjena. Manafaka ny olona tiany hoafahana. Misaoran'ny tompo ianao fa tonga eto. Fa Andriamanitra mianso anao ny atongavanao eto amin'ity toerana ity. Halleluja. Amerina ny fahasarany amin'ny olona Andriamanitra. Efa tomotra ny andro raha lasa nabavy. Manomboka mianso ny olona Andriamanitra. Mianso ny olona Andriamanitra fa tomotra ny andro. Sao variana any amin'ny zavatra hafahafa ka sy ho tonga amin'ny toerana tiany hitondrana azy. Halleluja. Rehefa nasoana ty levy ty dia hoy mpanora dalàna sy ny mpamory etra sy ninona aby izy teo. Finon ty ataony? Nanomboka ny teny tamin'ny mpianatra fa nga io Jesosy io fanina. Sy fantany nga io olona inanany hanina io. Mpanoty io lehilahy io. Fa maninona izy mihinan-kaninao? Mbola sy tonga teny apotsofiny Jesosy ny feo dia efa fantany ny zavatra resahan'ireo olona reo. Tonga dia Jesosy ny namaly. Sy tonga ny somarinao fa ny mpanota. Mpanota maninona? Ny Fotoam-bavaka. Raha vao mibebaka ianao tapa-kevitra hibebaka hiala amin'ny ratsy fanaonao dia azo antoka ny aminao. Halleluja. Jesosy mianso ny olona. Mba fantatrao ny toy ny tantara fa raha kivy tamin'ny resak'olona Jesosy dia sy misy le boky nisoratany Matio. Fa noho ny amin'ny famonjena ny levy ilay mpamory etra sy izy akory io fa i Matio dia misy ny filazantsara ny soratany Matio. Izay mahatonga sika iorina ao amin'ny Jesosy. Mahatonga sika afantatra ny amin'ny tiany Jesosy ambara. Mahatonga sika manaradia ny Jesosy satria misy teniny toriana amintsika. Noho ny amin'ny famonjena mpanota anankiray. Mamonjy anao Andriamanitra. Indro izy mianso anao. Voalohany hamonjy ny fiainanao io Andriamanitra. Faharoa hamonjy ny le ankohonanao Andriamanitra.
fahatelo olona maro mbola hovonjena amin'ny alalanao. Halleluja. Fantatr'Andriamanitra ny mombanao fa adinoiny lasy. Aza mitanisa ny fahotana efa vity. Fa indro Andriamanitra mindra fo amintsika. Reto misy karazana anso vitsivitsy. Satria za manokana dia mandinika hoe samy manana ny fomba ny antsony azy ny olona tsirairay avy. Ny antsona azy ao mety tsy ny antsona anao. Fomba ny antsona azy, fomba ny antsona ny sasany. Mety misy no mitovitovy. Mamanay sy dadanay manompo an'Andriamanitra ka dia manompo koa izahay ny fahitanao amin'ny maha-olombelona zany. Fa Andriamanitra misy rehefa namola vola dia napetraka tao akibo mama sy dady ianao dia eto ianao ankehitriny. Fa misy amintsika ny ray aman-dreniny aza mbola tsy mpivavaka e. Fa maninona ny tonga eto ianao enoy ny antso mialohany anazavako anio anefa dia tiako ny mampahafantatra sika fa ny tena fototry ny anson'Andriamanitra sika dia hitondra sika ho any an-danitra. Aninona hoe hitondra sika ho any an-danitra. Misy tenin'Andriamanitra anankiray mako manambara. Donc izy rehefa sika aloha zay hoe Mateo 7 ny andininy 12 sy ny 13. Mateo 7 ny andininy 12 sy ny 13. Marina anao amiko amin'izany andro zany hoe tompoko sy efa naminany tamin'ny anaranao va izahay ary sy efa namoaka demoni tamin'ny anaranao va izahay ary sy efa nanao asa lehibe maro tamin'ny anaranao va izahay ary dia ambarako amin'ny marimarina hoe sy mba fantako akory ianareo hatrizay miala amiko ry mpanao meloka. Maninona moa sy marina maky anio alohany anazavako ny antso karazana anson'Andriamanitra. Maro izy ny tenin'Andriamanitra ny hilaza amin'izany andro zany hoe tompoko sy efa ohatr'izao ve zahay, sy efa ohatr'izao ve zahay, sy efa ohatr'izao ve zahay. Izy ndray nefa ny teny hoe miala ry tsy fantako akory ianareo. Ireo olona tratra n'io teny io dia tsy mahafantatra ny anson'Andriamanitra. Mila fantarisika ny anson'Andriamanitra. Inona ny tanjon'Andriamanitra? Ny ansona sika. Sy hoe mivavaka fe mivavaka fotsiny isika, fa tokony hafantatra hoe ansoin'Andriamanitra aho dia ho azavaina rehefa avy eo. Fa navelako ho fisotonana asika fotsiny. Inona ny karazana anson'Andriamanitra? Voalohany, mianso asika hiverina amin'Andriamanitra marina izy. Mianso asika ninona? Hiverina amin'ny marina amin'ny alalan'ny fibebahana zay efa voalaza tesy ambony. Donc izy ery tenin'Andriamanitra ato amin'ny Jeremia 7 ny andininy 12 dia misambikina 4:10 dia isambikina 2:20. Jeremia 7 any andininy 12. Mandehana ka torio manatrika ny any avaratra. Izao teny izao hoe miverena ianao ry Israely mpihodina hoy Jehova. Miverena ianao ry Israely mpihodina hoy Jehova. 4:20. Miverena ry zaza mpihodina hoy Jehova. Fa izao ihany ny vadinareo ary angalako iray isa tanàna ianareo sy roa isa pokony ka hoentiko ho any amin'ny ziona ianareo. 2:20. Miverena ianareo ry zaza mpihodina fa hositraniko ny fihodinanareo. Indreto manantona anao izahay fa ianao Jehova no Andriamanitray. Ireo teny anankitelo mifanesisesy ireo dia miteny avokoa miverena ry zaza mpihodina. Inona moa le mpihodina? Miala amin'ny fanarahana an'Andriamanitra. Anso anankiray ataon'Andriamanitra amin'ny olona dia miala amin'ny fahotana fa mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra. Raha tianao ahita ny fahasarana avy amin'Andriamanitra dia mila miala amin'ny fahotana isika. Halleluja. Araka ny nitondrako azy tery am-boalohany, miarasy izao fiainana iainasika izao. Misintona ny olona ho amin'ny fahotana izao andro iainasika izao.
Besaka ny zavatra miseho mitarika ny olona aniny anota manomboka zarina amin'ny fahavetavetana amin'ny masony olona inona moa ny tanjony ampanota manomboka zarina amin'ny teny maloto ny sofiny olona eny rehetra eny ianao mahita olona sy manana teny avoaka ny vava afa-sy teny ratsy dia manomboka maninona ny sofiny olona rehetra zatra teny ratsy ary ny tena olana amin'io afa kelikely dia aninona ihany koa ny olona hamoaka teny ratsy satria efa mahazatra ny sofiny zany ohatrany efa sy mahafadikidiky sony zany raha lasa nabavy eno hoe ny anson'Andriamanitra mianso asika hiala amin'ny fahotana andao hiverina amin'Andriamanitra hiala amina karazam-pahotana satria ity teny ity dia mianso hoe miverena ary zaza-piodina dia misy tambo ny asehon'Andriamanitra io rehefa miverina amin'Andriamanitra isika dia hositranony ireo zavatra rasy rehetra ireo aleloia hanasitrana asika Andriamanitra hanamboatra amin'ny fiaina asika Andriamanitra hanadiony ao anatsika Andriamanitra hanomboka anome fiainana vaovao asika Andriamanitra fa sika mila miverina aminy miala amin'ny fahotana dia miverina amin'Andriamanitra amin'ny fahamarinana aleloia aleloia mianso asika ihany koa Andriamanitra amin'ny famahana ny olana misy eo amin'ny fiainasika ansona isika amin'ny alalan'ny vahaolana ataony eo amin'ny fiainasika sy olana amin'Andriamanitra kay mamahany olana misy eo amin'ny fiainanao io sy misy dikany amin'Andriamanitra ny amahany olana misy eo amin'ny fiainanao io fa anso hoanao ny fisindry misy olana miseho eo amin'ny fiainasika indraindray sika sy mahafantatra fa ahoana ihany fa inona ihany ty olana ty efa nandeha gauche nandeha droite sy mahita vahaolana hay Andriamanitra miantso hamahany olana io zany Andriamanitra fa ny anjaranao mila mamaly ny antsony ianao aleloia Mateo 2:19 Mateo 2:19 zao mivaky ny teny makanesa ty amiko ianareo izay miasa fatratra sy mahavesatr'entana fa izao no anome anareo anome inona ono fangasy hitany io efa ela be io entana mavesatra io hatramin'izay fangasy hitany io ady efa nisy hatramin'izay io fangasy hitany io zavatra mavesatra be ao anaty tokantrano io anso hoanao le izy amen Andriamanitra androany miteny makanesa aty amiko hoento ty ny mavesatra anareo hoento ty le zavatra sy zakanareo intsony inona ny tiany atongavana anso ansika olana misy eo amin'ny fiainasika io raha lasa nabavy aleloia anso anao io ady misy eo amin'ny fiainanao io anso anao io olana mavesatra io fa raha tapa-kevitra ianao hamaly ny antsony dia hoe sorona aminao io raha tapa-kevitra ianao hamaly ny antsony dia hongotana aminao io zavatra mavesatra rehetra io aleloia aleloia pesaka ny anson'Andriamanitra atao anatin'ny baiboly fa visivisy anno walaiko mianso asika ho amin'ny fahamarinana Andriamanitra ireny zavatra sy marina misy eo amin'ny fiainasika reny dia tokony hampieritreritra asika indrindra fa isika kristianina pesaka ny tsy fahamarinana misy zao teo ivelany teo vao niresaka amina rahalahy anankiray saika rasy ny nahazo azy karaha-panondro very saika nidirako tany am-ponja fahotana ve mivery karaha-panondro fa ny olona maninona ny tokony hiditra mifonja ny olona diso tokony hisy any olombelona mety naninona karokaroka paosy dia lasaka
fa nampiasain'ny olon-drasy dia lasa naninona niteraka olana be. Miafina ao anatin'ny fahaverezana ataony rasy dia hoe ataovy amin'io dia lazao fa izy ny nanao an'io tsy famarinany zany. Fa Andriamanitra miantso asika ho amin'ny fahamarinana. Io zavatra iainasika sy tanatin'ny tsy fahamarinana tagny regny ka iantso le izy. Mety misy olona tena milaza anao misy fa ianao dia olon-dratsy. Marary ro fonao, ianao nesy melika, ianao nesy olon-drasy nefa dia fanarasiana no asehon'ny olona. Regny matoa manana an'iregny zavatra regny nangalatra ozy. Nefa ianao niaina fahamarinana. Regny matoa zao, regny manao zavatra sy mety, manarasy anao ny olona. Miantso anao Andriamanitra. Fa rehefa tonga ato amin'Andriamanitra ianao dia asehonao ny fahamarinana rehetra. Ho asehonao fa olo marina ne anao io tsara nge miaina anatin'ny fahamarinana manomboka misy famirapiratana ny fiainanao, manomboka misy fahazavana eo amin'ny fiainanao, manomboka ho fitaratra ny amin'ny fahamarinana ianao. Miantso anao Andriamanitra. Alleluia. Tesalonianina voalohany toko faha-efatra andininy ny faha-fito. Tesalonianina voalohany toko faha-efatra andininy ny faha-fito. Fa Andriamanitra sy niantso asika ho amin'ny fahaltona, fa amin'ny fahamasinana. Alleluia. Ho ansoina ho aiza ho masina. Raha masina ianao dia madio ny fitondran-tena. Raha masina ianao dia miariary eo amin'ny fiainanao, zany atao hoe fahamarinana tsara. Satria ianao miaro ny tenanao amin'ny fahamasinana. Raha masina isika dia sy akasikasika ny ota. Sy mahatafiditra eo amin'ny fiainasika ny ota. Tsisy varavarana ho an'ny ratsy. Zay mahatonga ny tenin'Andriamanitra. Andriamanitra sy niantso asika ho amin'ny fahaltona. Fa ho amin'ny inona ny antsoina asika? Fahamasinana. Io fahamasinana io manilika ny rasy rehetra hiala lavitra asika. Misy antso tonga miantso asika ho masina. Fotoana navahan'Andriamanitra manompo sy ny tsy manompo sao. Alleluia. Ndray andro nisy zaza anankitelo nanantona dia nitondra tavoahangy avy any. Nampanaovy mpampianatra experience menaka sy rano sy inona ny ray teo vinaigre angamba izy teo raha sy diso dia nalefany zareo teo, nanantona teo izy dia nalefany nafangaro dia natao ino ty kapohany. Dia rehefa nikapohana dia namorona bilina be da be madinidinika dia notra ny ova fotsifotsy hafahafa zay le ino ty le rano sy ny menaka sy ny vinaigre. Na zany ny elaela teo dia nome izy tany am-pianarana zay nampanaovina an'io. Inona zany zavatra hitan'ny Ramse? Angaza arery mahita azy fa samy miara mahita. Fa rehefa nazanona ela dia naninona ry zareo? Ny sarasaraka. Nefa dia zavatra natao inona teo? Nefa samy inona ry zareo? Samy rano reo ka. Fa rehefa natambatra kapohana dia nifampiresaka ny samy menaka. Tsy mety amintsika andao hiavaka. Fa isika tsy rano tsotra ohatry ny rano io ozy. Dia ozy koa ny vinaigre ary reto manavaka ny ainy andao koa tsika mba haninona koa. Ivondrana koa tsika ozy. Dia ny rano ny sikafona tany ambany. Ny vinaigre ny tazona amin'ny plasy ampovoany fa ny menaka naninona tetỳ ambony. Dia ozy zako reto koa zaza manadala olona. Dia maninona io fianarana hitany am-pianarana niala teo dia niara-panano tao an-dohako. Marina zany. Samy olona fa samy hafa. Samy olona fa samy hafa. Isika nantsoina ho amin'ny fahamasinana. Amen. Teneniny akaikinao ianao nantsoina ho amin'ny fahamasinana hoe iza ny niantso anao? Io sy safidinao zany.
raha safiditsika dia hafa ozy lerana bavy ny teniteto mahafinaritra be le nitaritany tsy mora ozy manompo an'Andriamanitra marina zany mandaingana miteny hoe mora ka satria misy inona eny an-dalana eny besaka ny zavatra hatrehany mandalo fizahan-toetry mandalo ny fakapanahy eo ny maha olombelona mahita an'le olona tangoriny ery miaraka amin'ny fiaina-koho sy ny zava-pisotro mahamamo dia lasa ny sain'Andriamanitra ry zareo indray ohatry ny tena mizesta saingy fifaliana mandalo vetivety fa ny fifaliana omenantsika maharitra efa voazara avokoa na ny fiaretana na ny fifaliana samy manana ny zany na ny manopy na ny tsy manopy fa ho azavaiko ny sasany goromana fifaliana loatra teny gasy tompo mena ny sasany tendakanina amin'ny fifaliana loatra dia ho an'ny mialony azy ety atany izy dia maninona ny fifaliana dia laniny azy dia sy manana sony izy rehefa aveo fa ianao ohatry ny miaritra be zany ohatry ny tena ndraindray ohatry ny aiza raha fifaliana fa hoana izy ty misy fifaliana goavanao ny anjara fifalianao sy ny an'i Jesosy mitambatra omenanao halleloja fa njaha anisany nisy ny teny amisy nareo ohatra ny isan'andro mivoaky ny trano fa maninona foana nareo ve zany dia tsy mba misy distraction misy manan'izay fa manao rakitra izahay rakitra na fifalim-be ho avy ny andro fifaliana sisotry zany sy manam-pahataperana no fotoana foy hafa hosokafako le fahalalana nisy mpanan-karem-be ozy Jesosy dia nisy mahantra fierena be iza ny anaran'le mahantra samy manana anjara fifaliana na i Lazarosy na io mpanan-karem-be io Andriamanitra sy miangatry samy manana anjara sakafo ampy na i Lazarosy na io mpanan-karem-be io fa ny an'le mpanan-karem-be azony teto ambonin'ny tany dia ozy mifalia ninakanina dia Lazarosy mbola ho avy ny andro mbo meo kely aloha dia ozy le mpanan-karena lasino le mpanan-karem-be aleony manipy azy amin'ny alika toy izay anomeny angasy fantany fa Andriamanitra ra ihany ny nahary teneny eo akaikinao manana anjara fifalim-beny ianao io sy ho fahoriana io foana no iainanao samy maty izy roa ny an'ny Lazarosy ny fifaliany efa laniny sa mbola misy tena betapeny azy saika mbola sy voakitika azy amin'ny fifaliany fa ny an'le mpanan-karena efa ritra rehefa tonga tao amin'le toerana Lazarosy migokany maminy ny anazy toriny le mihinana an'le fahoriana nanomboka nitodika tamin'ny Lazarosy kay raha fantakoatry ty Lazarosy sy nohaniko daholo le fifaliako teny ambonin'ny tany sitrany mba misy kely mba mifaliako aty mba sy mpahazo rano kely fotsiny mba hifaliany lelako efa laninao verenako le izy ozy le ranabavy teo tena misy souffrance be ozy mifampona tsy maninona ka fa ho avy ny andro
hosokafana ny trésor. Ifalitsika fa le anso tandremo. Resy foana le anson'Andriamanitra io enao fa mianso aho, za tompo vonina, za nompo anao aho. Ay misy fahoriana, za androso foana. Fantako fa ombadiko zao efa ho tapitra ny fahoriako. Ho lany amin'izay le fahoriako rehetra. Lany le anjara fahoriako. Fa ombadiko nio anjara inoko amin'izay. Anjara fifaliana amin'izay ny ombadiko io ka. Tsy maninona ho afa mahazo mitomany tsika. Fa tsy mahazo mijanona anaty ranomasina. Mahazo maninona tsika? Zany efa nivavaka olona sy nitomany ny zanany. Zaza sy nitomany mihitsy. Dia nangata-bavaka ny reniny pastera. Tena mahagaga anay ty zanakay ty. Fa maninona ho aty zazy ty? Io nge pastera tamin'izy teraka ny kapokapohan'ny dokotera. Tsy namoaka ranomasina tsy mitomany. Dia ny dokotera gaga izy anay ka velona. Fa izy tsy mitomany. Io izy pastera efa efatra taona io na tezitra ohatry n'inona ary efa inona natao songona atao inona fa mampitovy molotra fotsiny izy. Tsy mitomany zany io pastera dia le dokotera miteny hoe mety marary ty zazy ty fa le aretiny fotsiny tsy. Fa rehefa tonga teo tsy fantako na zany natahorany. Ny oraka sady nitomany. Dia mamany ray faly be. Nitomany marina. Otry mahazo mitomany ka. Ahoana tsara hoe. Rehefa toro veny akiby anao dia sy tomany anao. Fa sy mahazo mijanona eo. Teneniny akaikinao sy mahazo mijanona amin'ny ranomasina. Fa aleo andeha ny alahelo rehetra. Aleo andeha ny fahoriana rehetra. Fa ombadika ny fahoriana fifalim-be. Alleluia. Andriamanitra mianso anao. Alleluia. Ahoana moa ny fomba fianson'Andriamanitra? Mety mianso amin'ny alalan'ny aretina Andriamanitra. Mianso amin'ny alalan'ny inona? Mianso amin'ny alalan'ny aretina Andriamanitra. Marary ny olona anankiray. Dia io Andriamanitra fa maninona? Afy. Hoeto ty amin'izay. Jereo ny tantaran'ny Bartimeo, marika 10, 7:7. Marika 10, 7:7. Ary Jesosy ny zanona dia nanao hoe ansoa ilay. Inona le zamba? Aretina ny fahazambana. Ansoa ilay zamba. Ary ny olona ny anso azy ka nanao taminy hoe matoky misangana. Fa maninona izy? Mianso anao izy. Le tamin'ny voalohany teo aretina no niteneniny Jesosy. Ansoa ilay mitondra aretina hoe zamba. Fa ny olona kosa ny teny hoe avy misangana. Fa mianso anao vatana ndray ny teneniny olona. Anao no antsoiny. Aretina ny nisy teo. Saingy olona no nampanatonina any Jesosy. Ho anao izay marary tonga eto ho esorina aminao io aretina io zao. Alleluia. Fa sisy dikany amin'ny Jesosy manasitrana an'io aretina io. Aretina ny mety natongavanao. Aretina ny mety anarahanao mifandaharana tsy haiko. Aretina ny mety hanimponao. Hoe tonga tompo mambola marary. Fa fomba ny antsonanao io aretina io. Fa ny fahatongavanao eto ho amin'ny tanjon'Andriamanitra ianao. Alleluia. Nansona tamin'ny aretina. Aza kivy miatrika an'io aretina io fa sisy dikany amin'Andriamanitra manasitrana. Amen. Aza kivy miatrika an'io aretina io. Fa teny tokana amin'Andriamanitra dia masitrana an'io. Satria izy nahary ihany no
manala an'le zavatra sy mety eo aminao. Alleluia. Inona kosa ary ny tanjon'Andriamanitra araka le nilazaiko tery am-voalohany. Ataoko zavatra anankiroa ihany. Ny voalohany ny tanjon'Andriamanitra dia efa somary napopotrako teo ihany. Ny tanjon'Andriamanitra amintsika dia mba hahatonga sika ho voavonjy. Inona hoe? Satria efa nanana programa Andriamanitra tamin'ny fahariana ho amin'ny fiadanana, ho amin'ny fifaliana hiaraka amin'ny mandrakizay, ho fifaliana miaraka amin'ny Jesosy ny antony naharianasika. Fa noho ny amin'ny fahotana dia tafasaraka tamintsika. Ny tanjon'Andriamanitra hiantsona sika dia tsy inona sy akory fa ho amin'ny famonjena ny hiantsona sika, mba ho tonga ao an-danitra ny hiantsona sika. Androany Andriamanitra mandefa teny indray, sainy mandrakariva ho any an-danitra izao dia sika zao. Tamin'ny tapabolana nampianatra ny amin'ny fanjavonana, satria misy film ny foron'ny mpamorona dia sendra manjery zay tao an-tragno mijery an'le film fiakaran'ny fiangonana, tena fahoriana ho an'ny tafazanona. Sainao nge misy mpianaka andeha hanatitra mpianatra amin'ny mamany, tonga dia le akanjon'le zaza sisa no eny an-tanany kitapo lasaka eo amin'ny tany, le akanjony eny amin'ny tanan'le zaza. Aiza ny zanako? Otry mitanisan'le akanjony rehetra. Tonga dia inona n'inona? Velona ihany fa lasa dala. Satria nanjavona. Misy olona mitondra avion, ny pilote efa tsy ao, efa mahita an'le avion manao ohatr'izao ao anatiny vao maninona. Fa inona ty mahazo asika re olona fa ahoana ty avion ty? Ao anaty avion koa efa misy olona tsy hita fa ny akanjony tavela eo. Ny tena mampalahelo dia ny kristianina mahay tenin'Andriamanitra nefa sy ny aina amin'ny fahamasinana ka lasa naninona mahita ny fanjavonany namana dia manomboka mirediredy, hoay eo voalaza amin'ny Baiboly eo, ity le voalaza ny Baiboly. Fa izy taraiky tomany sisa ny azo atao. Raha fantako tena marina ny voalazan'ny Baiboly dia efa niomana efa ela be tena sy nanota tsony tena nihaino ny feon'Andriamanitra, tena nankatoaviko daholo zay nambara. Lasa daholo ny olona aiza ny namako. Tonga ny Alahady amin'ny enina 5 sisa na 4 sisa ary nakaiza mipitarika, tena lasa ny olona. Zany inge ny zavatra ho izy. Teneno hoe sy za aloha ny zanona. Za sy maintsy lasa hoe. Tanjon'Andriamanitra iansonanao mba ho isan'ny olona ao amin'ny famonjenana. Halleluja. Mba ho isan'ny olona voavonjy isika. Zay nahatonga somarina makely an'le hoe avy ny andro iten'ny olona tompoko sy efa nananina ve zay? Zay koa nge efa nahay nandiha lalana volamena zay koa efa nandiha an'le ohatr'izao zay rehefa midery. Fa hoy Jesosy tsy fantako fa inona ny antony? Miala amiko ry ity fahotana ty ranga tena tokony ho tapahanany mihitsy ny lakile an'io. Raha fantatrao fa kaiky ny farany dia tokony hialy ianao amin'ny fahotana. Halleluja. Teny asipo amin'ny manam-panahy. Aza atao fahazarana amin'ny maheno an'izany fa tokony hiaina sika zany. Matahorany hafa. Halleluja. Manomana sika ho any amin'ny mandrakizay Andriamanitra ka dia miantso asika izy.
saiko mety amin'ny aretina ve ny antsonanao, saiko mety amin'ny olana ve ny antsonanao, saiko mety amin'ny zavatra hafa, mety hoe fanimpona nataony ray aman-dreny ka dia io ianao fa nanaraka, nefa androany ianao maheno hainao olona nantsona. Tianao Andriamanitra. Misy aretina sy mety ho sitrana mihitsy ange, satria hitazomana ny olona anankiray ho amin'ny famimpony. Atao zay atao rehetra, atao vavaka fanafahana sy miala le aretina, atao alim-bavaka sy miala le aretina, atao antendrombohitra sy miala le aretina. Andriamanitra mahita ay mety hitazomana an'le olona mba haninina izy, satria tian'ny Tompo tafakatra izy, satria eo ny aretina dia io foana ny mahatonga azy makaisa makao am-piangonana, io foana ny mahatonga azy mivavaka, io foana ny mahatonga azy mifadianina. Fantatry ny Tompo fa raha vao miala io aretina io dia mety maninina izy, tsy nivavaka tsony izy fa sitrana. Misy olona nge raha lasana bavy sy mety omena fiara mihitsy, efa tokony anjara ny fiara efa eo vola, fa sy mety mahazo fiara mihitsy. Andriamanitra mahalala, satria maninona? Andriamanitra mahita. Sao dia raha vao manomboka mahazo fiara veloma ary fiangonana, aloha mba ho any APF ndray aloka. Fandroany Andriamanitra hanamboatra an'izany toetra izany. Mendrika ho anao ny sitrany, mendrika ho an'le marary io no sorona amin'izay ny aretina, mendrika ho an'le mitady an'le fiara teo omena azy amin'izay fiara, mendrika ho an'le manana olana hovahana amin'izay ny olana. Fa ianao mila manapa-kevitra, zaho ho any an-danitra, sy ala amin'ny fanimpona ninina zava-misy, na ho mpanan-karem-be zaho zany Jesosy foana. Hoentiko manompo an'Andriamanitra izay omeny aho, hiderako an'Andriamanitra izay ananako, sy anaovako sinotsinona ny hafa ny ananako. Halleluja. Indray mety misy rehefa manan-karena dia manomboka mahay manjora amin'ny tany, nefa tamin'ny nahantra atelina daholo ny rora rehetra. Sy anao zany fa le ambadika ry e, sasany ve manomboka namboamboarina misy ny fiesika rehetra, efa misy bolina efatra mipetaka. Hoaizy ty diasika ty, mianso anao Andriamanitra ho amin'ny tanjona. Amen. Mianso asika ho any an-danitra Andriamanitra. Jaona toko 4:4, ny andininy voalohany ka hatramin'ny 7. Aza malahelo ny fonareo minoan'Andriamanitra ary minoay koa. Ao an-tranony raiky misy fitoerana maro. Raha sy zany dia efa nilaza taminareo aho fa andeha anamboatra fitoerana ho anareo ao. Ary raha andeha anamboatra fitoerana ho anareo aho dia ho avy indray ka handray anareo ho any amiko, ka zay hitoerako no hitoeranareo kosa. Iza no miteny an'io? Antanio akaikinao ianao ve mbola tena mino lazain'ny Baiboly hoe? Dia aty mijery ny valiny fa zay enony izy. Nosoratana io teny. Jesosy nandeha nanao inona? Misaotra ny Tompo aho, misy sezako ao an-danitra ao, misy sezanao ao an-danitra ao, efa vita ny toerana ho anao. Fa mila mitoetra. Halleluja. Ny tanjon'Andriamanitra voalohany antony iansona asika ho any an-danitra isika. Efa voavoatra ny toerana, miandry ny fiavian'i Jesosy isika. Rehefa tonga izy maka asika dia ho aisika ho any amin'ny misy azy, manomboka hifaly miaraka amin'ireo namasika maro, satria efa voavoatra ny toerana araka ty voalaza eto ity. Noho izany ny fanompona ataontsika dia aza manao fanompona filan-javatra fotsiny ihany.
io moko zao ny ataoko hoe antso faharoa ny antso faharoa mako dia tena le fitahiana ho anao ny fahasoavana ho anao ary ny fanavotanao ny hafa ihany koa ansoina isika mba hanehoana ny voninahitra Andriamanitra zay ny antso faharoa ny antso voalohany inona ho any an-danitra isika fa ny antso faharoa ansoina mba ho fanehoana ny voninahitra Andriamanitra. Halleluja. Zao mahita ny antso ny ansona amin'ny toriko teny eto io za nge mitory teny eto za mandray fa ianao ny tena mandray sa marina zany za no nansona haninona ho evangelista mpitory teny fa ianao no inona mahazo tombony satria maninona misy teny mivoaka dia ianao maninona fotsiny satria antso zany fa na dia mizoro eto azaka sy misaina ny mandrakisaiko dia ho avy fotoana ny teny ihany tompo hoe miala amiko misy mahazo ve ny loanja mizoro eto dia nansona hitory ny fideranan'Andriamanitra ho an'ny olona fa ny voalohany tokony ho masaka ao an-dohany dia inona nantsona izy ho any an-danitra fa ny mission faharoa nantsona izy mba hitarika asika amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Ianao io nansona hanavotana ny tenanao fa nansona ihany koa ianao ho fanavotana ny hafa. Amen. Bartimeo nolazay isika teo iny zamby izy rehefa nahita azy Andriamanitra fantatry Jesosy engefa olona maninona io maso ny problème an'io hoe fa Jesosy nanontany inona ny tianao hatao aminao dia hoe Bartimeo tompo masoko Jesosy tonga avy aminao rehefa nahiratra Bartimeo i Bartimeo nahiratra fa ny olona maro nanomboka vakivava wow lehibe Andriamanitra efa sy nahita hatramin'ny ekibin-dreniny io nefa lasa nahiratra noho ny fahalebiazan'Andriamanitra dia nitady an'Andriamanitra ny olona sa nitady an'i Bartimeo ny famahana ny olana misy amin'ny fiainanao io ho famonjenanao fa ho famonjena ny hafa ihany koa ho vahana zany ny olana misy amin'ny fiainanao fa sika mila tena mahay mamaly ny anson'Andriamanitra. Mamaly ninona hoe mila mamaly ny anson'Andriamanitra isika satria nansona isika ho famonjena ny tena sika ho vavolombelon'i Jesosy ho famonjena ny tena sika ary ho fanavotana ny hafa. Amen. Nisy fotoana nisy lehilahy anankiray nitantara zavatra tahaka izao za ranga ozy tena malahelo raha sy voavonjy ny ankohonako nefa sarotra be amiko ny mitory filazantsara ao amin'ny ankohonako tsy diso akory zany teny zany nefa azo atao dia azo atao tsara ny mitory filazantsara ao amin'ny ankohonana nazavainy za ozy raha ohatra ka tonga dia mamaky baiboly dia hiteny hoe zao Isaia 7:5 manomboka amin'ny 1 ka hatramin'ny 2 dia me ozy ny ao atokantrano lasy dady tsy voatery zany iny nansona ianao haninona ny tenanao izy teo hamonzy ny tenanao rehefa voavonjy ianao dia vavolombelona amin'izy vavolombelona amin'ny ankohonana asehoy amin'ny ankohonanao fa voavonjy ianao amen asehoy amin'ny ataonao fa voavonjy ianao asehoy amin'ny ataonao fa ianao dia olona afaka na dia misy teny rasy zato aza manodidina anao fadinao zany na misy mpangalatra rivo aza manodidina anao fady anao zany fa ho resinao lahatra io ankohonanao io misy roa amin'ny fahamasinana araka le efa nambara teo misy roa amin'ny fahamarinana fa ho vavolombelona mandehandeha anao ohatra sy ho vakiko soa ny Abrahama i Abrahama dia olona nantsoina Andriamanitra naninona hoe Abrahama
I Abrahama dia taranaky ny olona mpanompisampy. Ile terarainy a dia zanak'olona mpimasy tany amin'ny orany Kaldiana ny toerana misy an zareo. Fa Andriamanitra sy te halalan'izany satria mpanompisampy ny ray aman-dreninao dia sy anso anao a. Andriamanitra mianso ny olona tiany antsony. Nasoana i Abrahama dia inona ny teny fomba fiainantsona Andriamanitra azy? Miala amin'ny taninao, amin'ny ray aman-dreninao, amin'ny fianakaviana. Beda be ny voalaza ao. Dia hoe Abrahama, eny tompoko, ty ao. Rehefa niala tao, ho aiza ny tany niantsona azy? Ho any amin'ny tany Kanana. Mba fantatrao moa fa sy izy rery ny nandeha tany. Nisy fianakaviana nge niaraka taminy, ny vadiny niaraka taminy, ny zana-dralany niaraka taminy. Fa rehefa tonga teo amin'ny toerana tiany tompo atongavana i Abrahama, nanomboka nanao toera sy zaka le malailay finosana teo amin'ny teo le fianakaviana. Nanomboka nandeha ny zara tany. Sy Abrahama no nifidy mba te hampiseho, mampiseho izy zange te hiaina amin'ny fahamasinana sy te hanana lolo-po aminao, sy te haloto eo aminao, satria za misy tanjony. Ho aiza ny tanjony Abrahama? Voalohany ho any an-danitra. Dia tonga taminy amin'izay le ansony fitahina, fahombiazana. No ny toetra nanan'i Abrahama manana tanjona anso voalohany ho any an-danitra, dia manaraka ho azy ny anso faharoa, anso ny vavolombelona. No tahina i Abrahama. Teo amin'ny toerana sy hombiazany olona mahomby Abrahama. Eo amin'ny toerana izy tia ny zana-dralany mieritreritra hoe eo amin'ny toerana maina be eo ve dia ahomby eo izy. Fa ny olona manaiky ny sitrapon'Andriamanitra mahomby amin'ny toerana rehetra. Tahina amin'ny toerana rehetra. Asoavina amin'ny toerana rehetra. Aza mijery ny toerana misy anao eo. Fa Andriamanitra hitahanao. Hoy ny Baiboly, no tahina nanan-karem-behivava i Abrahama. Inona le faharoa le nitenenina teo? Sady voatany tenany no voavonjany koa ny hafa. Rehefa ho arodan'Andriamanitra i Sodoma sy Gomora, izay tanàna nisy an'le zana-dralany, hoy Andriamanitra, ho afeny koa ny Abrahama ve ny ataoko aminy. Vokatry n'inona io? Famaliny Abrahama ny anson'Andriamanitra dia mamonjy ny ankohonana ihany koa Andriamanitra. Olona nanana fotoana ny adikevitra tamin'Andriamanitra. Hoy Andriamanitra, ho arodako Sodoma sy Gomora. Abrahama ho arodako io. Be loatra ny fahotanao. Dia hozy Abrahama, raha misy olo-marina 50 re. Dia aza atao inona? Aza mba harodana dia hoy Andriamanitra, eny ary. Raha misy olo-marina 50 dia sy harodako. Dia hoy Abrahama, efa nasa ihany ako. Raha misy olo-marina 30 Andriamanitra, aza mba harodana. Jereo vangeny fa efa nanana ny olona mahay mamaly ny anson'Andriamanitra. Raha tonga ny famaliana ny rasy fanahy ao amin'ny fianakaviana, dia afaka maninona ny olona mahay mamaly ny anso? Afaka miadivaritra tompo. Marina fa manota io zanako io. Marina fa tena efa mifoka ny tsy fifoka mihitsy. Marina fa efa misinrona. Marina fa efa, satria efa hitapokitam-pireneny zany. Fa ity aho tompo, mamaly ny ansonao ho any an-danitra, avody Jesosy a. Dia maninona Andriamanitra? Amindra fo amin'ny ankohonanao any Andriamanitra. Mila mahay mamaly ny anso ianao. Faranako sahady zao fitondrako ny afatra zao. Sy ianao no teo tongeto. Fa ny fanahy masina no namoa ny anso any aminao. Ka nahatonga anao tonga amin'ny fanimpona. Ho voasika zany androany. Ty ao Jesosy a. Mamaly ny ansonao a. Ho any an-danitra ny diako. Manomboka angatasika amin'Andriamanitra hoe esory atao anatiko izay mety ho sakana. Raha fahotana ny sakana ty atapa-kevitra hiala amin'ny fahotana. Sy hiverina amin'izany intsony a. Fa mila amin'ny fanahy masina kosa hitaridalana. Amen. Kombony aran'ny Baiboly a, na ny boky na ny kahier dia manomboka kopio masin'ny nofo. Andao sika hivavaka. Ny vavaka ho ataotsika dia tena araka izany tokoa. Amafiso eo anatrehan'Andriamanitra fa ianao dia olona ho any an-danitra. Sy hiala na inona fitahina
na inona ady, na inona olana, na inona retina, na inona karazan-javatra misy, na tsara na ratsy. Amafisa ao anatrehan'Andriamanitra fa ho azy mandrakizay ianao. Samy mivavaka tompoko, ndao ary tsika hivavaka. Raha eo misaotra anao izahay noho ny amin'ny fitiavanao anay. Saotra tompo fa lehibe ny famindraponao. Tompo tianao izahay, olona tena mahay mamaly ny ansonao, satria ianao no mianso anay, ho any an-danitra ny tanjony. Ianao ihany koa no mianso anay, ho mifanavotana ny tenanay, ho fanavotana ny ankohonanay, ho fanavotana ny mpiarabelona aminay ka dia ndreto zay tompo manantona anao. Ianao no mahita ny fivavaky ny marina. Ianao ihany koa mahita ny fivavaky ny tsirairay avy. Zay mangetaheta tena mitady ianao dia ahitanao tokoa izy. Dinio lalina izahay Jesosy a. Dinio ny toe-ponay. Dinio ny ao anatinay. Dinio ny fanomponay. Fa namasinao milanao mpitaridalana izahay. Saotra Jesosy. Saotra tompo tafita ny afatra. Tompo ny fantako dia izao. Amonjy anay tsirairay avy ianao. Ay amaly ny ansonao izahay. Ay amaly ny sitraponao izahay. Jesosy o tehirizo izahay mba hitoetra. Ho tafatoetra amin'ny fanomponanao. Ho tafatoetra amin'ny fanarananao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Saotra tompo. Dao tsika yahay hitsangana ary a. Dia lazao indray no akaikinao hoe tena sambatra be ianao fa ianao ilay tsara fiomanana. Ka ho avy Jesosy a, dia ianao ilay tafakatra. Amen. Dia ndao ataontsika tirotio ampifaliana dia avy eo tsika marana fotoana. Raha ho avy ny fotoana, hiavian'i Jesosy, falafaefany homana, hitsenanao. Raha ho avy ny fotoana, hiavian'i Jesosy, falafaefany homana, na iorooro aza ny kotroka. na iorooro aza ny kotroka, na ifanesy aza ny tselatra, ny fanantenako. Na iorooro aza ny kotroka, na iorooro aza ny kotroka, na ifanesy aza ny tselatra, ny fanantenako. Sehatsika ho an'i Jesosy. Nanio nampitso ny havian'i Jesosy. Nanio nampitso ny havian'i Jesosy, falafaefany homana, hitsenanao a Jesosy. Nanio nampitso. Nanio nampitso ny havian'i Jesosy, falafaefany homana, hitsenanao a Jesosy. Na iorooro aza. Na iorooro. Na maraina na hariva. Falafaefany homana, hitsenanao a Jesosy. Na maraina na hariva, no hiavian'i Jesosy. Falafaefany homana, hitsenanao a Jesosy. Na iorooro aza ny kotroka, na
nikuchuka naifanesiazanditselatra enifanatena nayururaza nayururaza nikuchuka naifanesiazanditselatra enifanatenaku hitsenana enifanantenako hitsenanao a Jesosy enifanatenaku hitsenanao a Jesosy. Alleluia. Asandrato any amin'ny lanitra any tananao dia ndaontsika hivavaka mahana fotoana. Eny Jesosy afaly be izay andro any satria afaka teto amin'ny fanatrianao indray. Ary mbola nampahafantarinao anay fa ianao niantso anay mba ho tonga any an-danitra izahay. Niantso anay ianao mba ho fanehoana ny voninahitranao ety an-tany ihany koa izahay. Ka manomboka androany Jesosy ho tandremanay izay momba anay sy ny fiainanay rehetrarehetra mba tsy hanalana baraka ny anaranao. Ary mba tsy izahay ilay olona hoe nanompo foana tetỳ an-tany nefa raha ho avy ny fotoana dia tsy ho fantatrao fa izay rehetra izay tonga teto nanatrika teto dia ozy izy ianao rehefa ho avy ianao hoe ry mpanompo tsara sady mahatoky midira amin'ny fifalian'ny tomponao. Amen. Dia ny androm-piainanay rehetrarehetra Jesosy atolotray ho anao ny sitraponao dia tehirizo hatramin'ny farany izahay Jesosy tsy matahiry teny izahay fa ianao ane matahiry anay. Dia eny Jesosy ny fiainanay eto an-tany ihany koa dia ianao nefa miadidy an'izany ka ninona zavatra ilainay Jesosy dia ianao ny mamatsy anay. Raha misy mbola marary Jesosy dia ianao ny manasitrana anay. Ninona olana sedrainay dia ianao ilay mpamaolana. Eny Jesosy tsy saraka aminao izay fa ianao ny ilainay isan'andro. Raha hisaraka eto izay dia izay no misaraka fa ianao kosa miaraka aminay foana n'aiza le anay. Dia izahay reto ane Jesosy ilay zanakao ampifaly anao amin'ny androm-piainanay rehetrarehetra dia ho anao reriny dery nihaja voninahitra mandrakizay. Amen. Tahiany Jesosy daholo tompoko. filazana lehibe manasa antsika kristianina rehetra ao amin'ity androandroany ity ho tonga isika ny alatsinainy maraina manomboka amin'ny enin'ora maraina ka hatramin'ny fito ora maraina zay tanterahana ao amin'ny fiangonana RHEFI Androndrakely. Fa misy inony ao amin'io alatsinainy maraina io isy fanompo-pivavahana spesial na fotoam-pivavahana zay anasanantsika zay nomeko anarana hoe herinandro magaka. Nomeko anarana hoe herinandro magaka. Ny finoko de zao satria namangy Andriamanitra hoe zay rehetra tia hita an'Andriamanitra miasa mandritry ny herinandro diavin'iny, tia hita an'Andriamanitra maneho zavatra lehibe sy magaka ny fiainana mandritra iny ny herinandro diavin'iny, de hoy aho hoe andao atsoko daholo ny olona rehetra ho avy isika ny alatsinainy amin'ny enin'ora ka hatramin'ny fito ora. Ka hoy aho hoe tongava tompoko, tongavy ianareo aza tany manomboka amin'ny enin'ora kanefa ihany koa amin'ny fito ora tsy maintsy tapitra ny fotoana. Fiaranavavaka no ataontsika ao ka zay noko ary inono ihany koa de ho amarin'Andriamanitra herinandro magaga, herinandro magaga ka dia tongava tompoko ny toerana ao amin'ny fiangonana RHEFI Androndrakely. Manateranao eo namiko eo naminay amin'io alatsinain'io. Samy tany Andriamanitra.